Ravim-bafotsy aho, ampindram-potifotsy aho, tsy azon-kafanana aho, tena mila matama aho, fa ohatrohatry ny manavy aho, mila ataonao massage aho, omeo fampatoriana aho, dia andefaso hirahira aho. Fa taraiky aho, mahatsiaro mangingina aho aty e. Lasa-morona, vetsoventso ny anaran-dia e. Mba tanteraka avokoa ny natao, nefa tsisy farany aho. Ny ato an-tsaiko hoe raha teto angamba ianao, zay vao hasambarana. K'aza tonina mihitsy aho fa mihetsika krizy aho, mila zava-mahery aho, te hika fo marery aho. Omeo saribakoly aho, mila lana devoly aho, mila hanim-pitoloha aho, jerevo tic-tac toe aho. Fa taraiky aho, mahatsiaro mangingina aho aty e. Lasam-borona, vetsovetso ny anaran-dry e. Mba tanteraka avokoa ny natao, nefa tsisy farany aho. Ny ato an-tsaiko hoe raha teto angamba ianao, zay vao hasambarana. Fa taraiky aho, mahatsiaro mangingina aho aty e. Lasam-borona, vetsovetso ny anaran-dry e. Mba tanteraka avokoa ny natao, nefa tsisy farany aho. Ny ato an-tsaiko hoe raha teto angamba ianao, zay vao hasambarana. Zay vao hasambarana. Zay vao hasambarana. Azoko sary an-tsaina ny hafaliantsika rehetra rehetra tany an-tokantrano tany hoe Samoela no vahiny indray ato anatin'ny fandaharana Tony sy Kalo amin'ity zoma mahafinaritra ahy ity. Faly miarahaba anareo ary tena faly be ihany koa izahay mandray anareo am-pitiavana be. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana Tony sy Kalo. Ee, faly raisinareo. Faly raisin'ireto be voamaso rehetra rehetra any. Nahoana tompoko ô? Ie, salama tsara daholo na ny tsy dia salama ara tonga dia salama be vao hoe revirevy mozika indray miaraka amin'i Samoela. Ny fanontaniana anisan'ny manitikitika ny sain'ny besinimaro hoe inona moa izany tena hanasokajiana ny mozikan'i Samoela? Vazo miteny ve sa rock sa tsapiky sa? Tsy haiko a! Misy ny olona moa izany no miteny hoe vazo miteny. Fa izaho manokana aloha izany revy Samoela fotsiny ilay izy e. Ilay izy a mety azo atao hoe vazo miteny nefa ny ilay vazo miteny mantsy tsy gadona ange fa fomba fanoratra zavatra fa ilay izy raha ilay gadona ohatran'ny ataonay daholo ihany izy rehetra rehetra ka hatrany amin'ny hatrany amin'ny tsapiky ka hatrany amin'ny slow ka hatrany amin'ny rock ka hatrany amin'ny tsy haiko. Ohatran'ny hoe mba. Sendrasendra mba hainay teny le izy. Ia. Dia ohatran'ny sendrasendra mba nety koa. Ie, dia sendrasendra mba tian'ny olona. Izay mihitsy no saika teneniko hoe sendrasendra mba nisy nankafy ihany koa dia mbola mitohy hatramin'izao. Ireo izany nareo no mandrafitra ny tarika Samoela sa mbola misy? Mbola misy ka, mbola misy maromaro izay. Fa ireto izay izany ny Vitsivitsy zay no tonga aty. Fa tsisy nandao ny pays a! Eh, ka satria revy acoustique le izy de. Reo fototra rehefa acoustique le revy zany. Ie, be da Zay mantsy misy formule be dia be zay. Ay, de arakarak'izay. Arakarak'izay, arakaraky ny tianady eny tompoko. Eny ary, marobe ihany koa ireo tanora taranaka ty aoriana mba te hahafantatra ny niandohany zany tarika Samoela zany. Mba afaka tantaraina kely ampijery antsika ve mandra-pitantaranareo an'izany, sady andeha handraraka ranom-boankazo ihany aloha? Eo ary, Samoela tamin'ny taona 95 no ny tena hoe niorina. Anisan'ny nandrafitra ny tarika voalohany tamin'izany za, de i Roger Rainitelo koa zany anisan'ny efa teo hatramin'ny voalohany. Nanao ohatran'ny hoe eritreritra ny anahy tamin'ny voalohany hoe andeha hanao zaho, andeha hanao orinasa mpanao mozika, tsy tarika fa orinasa mpanao mozika, de nitady namana hiara-hanao an'le mozika tamiko. De tamin'ny voalohany tsy de nieritreritra loatra mihitsy aho hoe za le mpihira, le ataontsika anaty farango sosona hoe star eo aloha eo zany, fa ny tena tiako le mamorona an'le vazo zany, de miketriketrika an'le izy miaraka amin'ny bandy eo. Zay no nahatonga an'le hoe tamin'ny voalohany indrindra ny hira anisan'ny nahafantaran'ny olona ny Samoela hoe "Havako Mamimamy", zay tsisy Samoela mihitsy tao anatin'iny hira iny, fa Samoela mamorona sy miketrika an'le izy. Fa rehefa taty aoriana, ny bandy no miteny tamiko zany e, ry Roger sy ry Rainitelo sy ry iza avy moa tamin'izany, nisy an'i Tôty a, nisy am-panahy, hoe tena ataovy rangahy le izy fa tsika ve de andeha hitady interprète foana. De niteny moa za hoe zaho ange zalahy tsy de tena havanana loatra am'le mihira hoe mizesitezitra be io, de hoe tairy fa ampianay re lahy fa aleo fa miara-mihira ary e. De zay no nahatonga an'io, de mbola io a mandrak'ity ny androany izy roalahy koa mbola eo foana aloha. Misy anampianao kely an'izay? Eny a, nanampiako kely angamba, de hoe tamin'ny voalohany izy efa tsy hoe tsy hira mihitsy fa aleo ampirahana olona e, fa zay mihitsy manao hoe aleo ataontsika ilay izy fa aleo tsy mitady olona hafa. De zay no tena nahatonga Samoela hoe tsy maintsy ho ataoko ty zavatra ty. Zany ohatra ny karazana noterena ihany ve zany ianao tao anatin'le Tsy miamboadidy a zany. Eny ary, misotro ranom-boankazo ary aloha sady mba efandomana vera ampijery antsika ny atokantrano ihany koa mialohan'ny hirosoantsika amin'ny hira manaraka indray. Sasany arakely tena ambolo, miara-nanary faky vonimpoty, miara-nisondro, miara-nitombo e iaie, miara-nitsiriko ny fitia, de miaraka ny balaty tafiakatra avy be ny maripana, de ny fanao tiana hiara-ty e, samy ny vetsovetsy mahivady maraina de efa tetiko an-tsekoly, mampiandriko rahodiny hariva re, fa 17 taona tsarindry nanaraka andry zala tamin'ny amnésia, nanomboka teo ianao tianandy nanaraka andry zala idra, nanaraka andry zala kaleto, nanaraka andry lerony kokavo, mianika samy lery papillon e, miaraka taminao ny sinoa, miaraka taminao ny karana, mazabenko tato afare, lasandry lerony akamako lasandry. Ilay rony ry fanana vetavetaina efa saty anjarako e. Efa lasan'ny tetsy averiny intsony, lasan'ny tena sidiny any ambony, zandray naisina teto reto. Efa lasan'ny tetsy averiny intsony, lasan'ny tena sidiny any ambony, zandray naisina teto reto. Fa sexy e, sexy e, sexy girl e. Fa sexy e, sexy e, sexy girl e. Tetsy tsarona veletsy anao natosiko tamin'ny kalesy. Ankehitriny aho efa vo kazestiavanao Mercedes. Tetsy tsaronao veletsy tsika sy anao nifanolotra fotsiny efetsambody filawe. Ankehitriny ianao tsy misotro ratsy stress. Za tsy mahatakatra zay marakarehana mazako anao sy raha tia ianao hoe korisa korisa revenao aho. Aza asiana fanazavana raha scientifique f'efa arako ny toetranao fa toetran'alika. Aza asiana taratasy manazava makany an-trano tsy vakiko akory fa tonga de tory. F'efa kopiko ianao, kopiko ianao, kopiko tamin'ny fahitalavitra. Efa kopiko ianao fa manao clip amin'ny tarika hafa. Efa kopiko ianao manao manakany azazy totemy. En plus n'izany kilalao ny vazako ianao sexy girl e. Tsy manana menatra intsony f'efa babon'ny vola ny fony. Na any amin'ny vazan'ny fony e, de ratsy vaza tsy mitory. Na any amin'ny karana fony e, de ratsy karana tsy tory. Na any amin'ny sinony fony e, de ratsy sinoa tsy mitory. Sexy, sexy e, wa wa wa, sexy girl e. De lasa nao any mihitsy ny inspiration korikalan'iny a. Orovina renao vao hitako amin'ny magazine vidéo sety na okepoty ao mana play pose. Fa sexy an'Antananarivo anao tsy ohatran'i Gasikara. Tokotaninao tsy zavatra Antaninarenina dia tsary lalàna. Tsy lasa lavitra amin'ny tanànjo izany ianao ry kalamitia. Dia tsy any anao intsony o Samoela. F'efa dila ny ela sy ny ela e. Fa ny lasa tsy verina intsony. Na dia naratra ny fony. Ny ho avinao no antsony tody. Varatra sy ozone, tsatokanty sy poizina. Raha injera aminao iny, ho valiny fahiny. Hanafaka tsiny. Tsy ho taminy ianao virjiny wa. Sexy girl e. Yeah. Wa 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 wa. Sexy girl e. Yeah. Wa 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 wa. Sexy girl. Ny hiran'i Samoela zany zao misy hoe anakifiry eo eo? Kay, maro izy a. Ny isan'ny efa navoaka zany zao tamin'izay album 11 zay a, 135. Koy! Ie, rehefa le manao fampisehoana zay, sahirana mihitsy hoe iza ny atao de iza ny tsy atao, fa le izy moa zany lasa atao hoe tena top 40 fotsiny, zay 40 malaza indrindra zany ny ataonay eo a. Fa indraindray rehefa midongidongy ny organisateur na ny olona de mampiditra zavatra hafa ihany zay. Samy manana ny tiany koa manko le olona, indrindra le génération samy hafa no mirevy an'le izy, de samy manana ny sasany nostalgique kokoa, ny sasany mitady zavatra vaovao. De fanafangaroana an'izay. De zay no tena kandro ao anatin'le izy hoe mitady an'le hoe ahoana moa zany ny ahatonga an'le ambiance hoe eto miakatra, de eto miaraka mitalaolao, de eto miaraka mandihy sy ohatr'izay, satria mila feno le hafanana rehefa anaty fampisehoana. Marina zany. Le Samoela tam'izany ihany ve mbola ohatr'izao le rythme sy le rehetrarehetra, sa nivoatra araka ny toetry ny andro ihany koa, sady mametsaky anareo ihany koa rehefa iny ny zava-pisotro? Zay moa zany mampiavaka le hoe tono sy kalo e, sady mitonotono, mikalokalo, mirevy mozika. Ony aty apetraka eto misy. Sahirana mihitsy le namantsika nanao an'izy ity, dombona moa zany fa zanana tonotony fotsiny. De mazotoa a! Samoela tam'izany ihany ve ny am'izao? Zay aloha zany niezaka fa nazara miova nge. Za taloha kozatina kely, zo boda be, manaraka an'izay koa mozika. Efa tsy manao cabaret an'artiste sa cabaret an'artiste? Tsy ny artiste am'izao zao sasany ary mbola vao mitady artiste de voatra. Mbola vao manomboka mamorona de efa mahazo aina. Misy tarika zay raha tena mbola vao tsy manao enregistrement de efa t-shirt vita aloha. De niezaka zay hoe le revy zany iny foana, fa ny endriny afaka ovaovaina zany, hoe ary izy moa zany efa hatram'izay, ohatrany hoe tany amy taona 99 tany zao zay efa nanao an'ireny fitia taralila reny zany. Tiako tenenina hoe mety maheno sonorité vaovao moderna, nefa koa amin'ny ankapobeny le revy tsy de tena niezahanay nitazomina foana le fototra zany, hoe ny olona tonga eo a, ny olona tonga eo amy fetina Samoela tsinona, mitady tononkira izy a, mitady bal izy a, mitady Sady mandihy mihira. Zay no tena tadiaviny eo, tsy haiko za karakory tena. Koa izy mitady rehetrarehetra. Zany hoe tonga de complet ny avant zany. Le izy aloha fety mampirevy e, zay mihitsy moa efa hatramy voalohany le album de efa mampirevy, de ho anay le izy efa tena zay mihitsy, hoe zay ny antom-pisinay zany, hoe ampirevy an'le vahoaka, mitondra revy ho an'ny olona, ka raha vao tsy zay le tadiavinareo de lasa diso fanantenana ihany nareo. Lasa tsy ao anatin'le Tsy ao anaty concept anay mihitsy. Mifangaro be le public rehefa hoe mijery Samoela zany. Ahoana ny fihetsem-ponareo hoe mbola teo le public anareo hatramin'izay, de mbola miampy an'le tanora kely aty aoriana, de ohatrohatry ny ahoana ny fandraisanareo an'izy ireny? Ka na le mpitendrinay raha misy tanora kely bibo zay mibonga, mbola zandry kely, jery aty izy, fa tiako tenenina hoe be volo be. Bienvenue foana zany, tonga soa foana ny mpankafy rehefa mijery Samoela aloha. Marina, tena marina, efa mahita génération telo zany zao mijery Samoela, satria eo le efa mpankafy hatramin'ny voalohany, ohatrohatranay reny, roaroa anaka, telotelo anaka reny zany, mbola mirevy an'le izy hatramin'izao. De eo koa nefa le ataonay hoe génération hafaliana, le nanomboka ty Samoela indrindrandrindra teo amin'ny taona 2010 sy 2010 moa zany e, de reny tena maro be koa reny. De ny zavatra tena anisan'ny mahagaga anay koa nefa ny fitiavan'ny ankizy Samoela. Zay indrindra. Satria tsy haiko, fanilo miampita angamba io zany, satria mety hoe le ray aman-dreny tian'le revy a, de lasa ohatrany hoe. Niampita taty amle le ankizy zany le izy na zay le teneniko hoe na ny na zahay na le mpikambana ao anatin'le tarika ara de lasa ohatr'izay satria me tanora koa reo a. Metanora. Ny ye ry bibisa zao mamany no nijery Samoela de ity izy ty tena lasa mpita tany mitsotsoka ato aminy. Amin'ny tanàna. Ahoana ny fihetsem-ponao hoe tafiditra ao anatin'ny tarika Samoela? Nisy casting be ve sa hoe ahoana? Ama tanora be anao ihany koa moa zany miaraka amin'ireto atao hoe goaikantitra reto. Miaraka amin'ireto adala be. De atao hoe zay. Ah, le izy aloha tsy hoe nisy casting be sy ninona moa fa ao mozika samy ao daholo. De le izy koa eo le izy hoe marina fa hoe asa fa mila tiana koa aloha le izy voalohany indrindra. De le izy tena zay tenin'ny Samoela zay mihitsy, ny ray aman-dreniko nefa tsy ex-mpihaino Samoela tamin'ny concert any anisan'ny voalohany indrindra ary mamanay nefa mpijery tamin'ireny. De ohatra hoe amin'ny andavanandrom-piainana eny zay efa mihaino Samoela foana, de ohatr'izay de tsy vaovao be le izy, tsy vaovao be, de moa tokoa tsy hoe goaikantitra be fa mahafinaritra ary miaraka amin'ireo. Mpandiranga hono. Tsisy mamono an'lahy io fa. Tsy marina lazaina. Marina. Ia, mahafinaritra ny miresadresaka ary hitako ihany koa hoe mahafinaritra ny any an-tokantrano ihany koa zao revirevy mozika izao a, fa ndao asiana hira manaraka indray ary aloha e, de rehefa avy eo mitohy hatrany ny resadresaka. Azafady malala, tsy faly ny andratra anao, tsy hoe niniko natao na zananiry an'izao le izy anery malala, tsy zay tianao no atao oh. Rehefa za alondrainy de zao zany no ilainy, zako tsy hoe tianao fa ny areveko amizao. Taraina lava ianao hoe simbako no avinao ka fara mazany ianao hoe zave bandy ohatr'izao. Miala tsiny amalalako mitory ny havanareo, zakaiko ny anjarako santratra farany teo. Azafady malala, tsy faly ny andratra anao, tsy hoe niniko natao na zananiry an'izao le izy anery malala, tsy zay tianao no atao oh. Rehefa za alondrainy de zao zany no ilainy, zako tsy hoe tianao fa ny areveko amizao. Tsy azoko mihitsy nareo, tsy kipe mijerena fa mbola tia tena le bandy ary atao fa misakana esoriko ao io a. Lay kofa tena tianao iny, tsofy rano avy hatrany raha rô tsy sotosody eto iny ny bandy kobonao ihany. Miala tsiny amalalako, tsy haiko ny tany aloha tany fa ny ako aza faranako maika faly anao zany. Azafady malala, tsy faly ny andratra anao. Niniko natao na za naniry an'izao. Le izy anie ry malala zay tianao no atao. Oh oh oh. Rehefa za aloha ny rainy de zao za no ilainy. Za ko tsy hoe tia anao fa ny areveko amzao. Azafady malala tsy faly niandratra anao. Tsy hoe niniako natao na za naniry an'izao. Le izy anie ry malala tsy zay tianao no atao. Oh oh oh. Rehefa za aloha ny rainy de zao za no ilainy. Za ko tsy hoe tia anao fa ny ahy reveko am'zao. Vao tsy ela akory izay, anisan'ny vidéo tena faran'izay nalaza indrindra tao anaty tambajotra serasera tao ilay misy an'ilay efa nahazoazo taona nefa mbola ao anatin'ny fankafizana Samoela tsara tena hoe ao tsara. Ie, inona moa izy iny? Vodin'ny havako mamimamy iny, extrait teny an-tsehatra teny. Ohatran'ny isaorana izy mianaka ireny. Izy mianaka. Izy mianaka ireny, eeh, i Madame Rosie angamba ny anaran'ilay ramatoa, tena mpankafy zareo, tena mpankafy zareo ary io koa moa zany rehefa efa lasa ohatran'ny hoe fahazarana ao rehefa mijery Samoela ny olona te ho azo sary, dia izay moa zany mazoto tsara satria mahafinaritra le fiarahana, le izy tsisy mihafahafa mihitsy na ny mpijery na ny na ny mpanao mozika dia zay, mandeha amin'izay le izy. Ie, mahafinaritra izany. Anisan'ny hoe niaraka tamin'i Samoela hatramin'izay ka hatramin'izao ihany koa moa izany ianao. Manahoana ny ambiance, manahoana ny fiarahana mahatonga anao hoe tamana sy nifikitra ary mbola eto mandrak'ity ny andro ihany ihany koa. Mba tantarao kely efa nisy ve ny disadisa kely hoe za rangahy hiala fa ohatran'ny tsy mety amiko intsony izany sa ahoana? Ny tena marina zany fifampitezana le kolontsaina ao amle hoe tarika Samoela. Zay aloha zany ho an'ny génération zokiny indrindra sy ny zandriny indrindra satria na le zokiny indrindra mifanena amin'ny zandriny indrindra any ary dia na ny fampiarahabana tsisy hoe elanelana tsisy distance fa tonga dia mitovy le feeling. Dia ao anatin'le fiarahana araka ny tenin'i zoky Roger teo hoe noterena mihitsy izy hanao an'le izy. Satria raha hitady olona hafa tsy hahalala an'izay zavatra ao anaty eritreriny dia sarotra be, dia izay izany ny ezaka ny complicité foana ao anatina na fomba fihirana na ny fomba fanehoana indrindra indrindra eo amin'ny sehatry ny mozika hoe asiana zavatra mamatotra tsara satria ireo koa no tena le mpanaraka Samoela koa eo ny manaraka ny tonony dia eo ny manaraka ny mozikany. Fa tsy voatery hoe mitovy daholo, de raha mahita ankizy amzao zany ianao de lasa tia Samoela ho azy satria le mozika sady misy zavatra mitaiza ny sainy no mitaiza ny vatany, ahaizany ihany koa le izy. De mahafinaritra ny ady moa misy ny ady any anaty domy any anaty boule, any anaty billard, fa ny any anaty mozika indray iny misy ny biby tsisy lohany tsy mandeha, tsy maintsy misy foana ny respect ao anatina zany hoe tarika zany. Misy ny olona to teny a, de misy ny olona arahana, fa raha le rambony indray no arahanao a de lasa miembotra le izy, Miembotra fa hoe mihitsy. ao am'le lohany no arahan'ny retraretra de zay le atao hoe société araka ny teneniny le izy, mifameno ao daholo ny retraretra, mahafinaritra ny fiarahana, ia. Ie. Manao ahoana indray Samoela sy ny tariny rehefa hoe ivelan'ny mozika? Sa nareo ve isaky ny haona dia tsy maintsy mozika foana sa hoe mba misy fotoana ndao rangahy hilalao foot daholo indray tsika retraretra? Ohatra. Ny foot aloha dia samy tia foot ireo fa tsy mbola nifanao fotoana hanao foot fa nifanao fotoana hanao domy. Domy tena Misy tsy mahatsara. fiarahanareo? Ein, domy na billard koa tena fiarahanay an. Dia le mifankahita fotsiny koa indraindray voky resaka fotsiny dia efa mahafinaritra. Ny tena zava-dehibe ao anatin'le fiarahana dia. Mpinamana aloha zay. Zay ireo zany mpinamana aloha vao miara-miasa e. Aminay le fahaizana mozika sy ohatr'izany an, tsy hoe ambiny akory fa tsy zay no lehibe indrindra. Fa ny lehibe indrindra dia ny fiarahana aloha, afaka miara-miaina aminay ve le olona, afaka afaka mazaka anay ve, mazaka ny anianinay, mazaka ny ankizy tiananay sy ny ohatr'izany an, dia rehefa hita hoe afaka miara-monina Dia zay vao zay vao mandeha amin'izay ny hafa ankoatran'izay. Satria nareo sady kizitim-belona no be aniany ihany koa. Aiaiaiaiai farak'ze loza amin'atambo mihitsy ireo a! Ie fa satria. Afa-tsy za ihany. Sa tsy manao an'izany? Reo mantsy le le izy mantsy a ny maray roa. Amin'ny lafiny iray le izy hoe sa amin'ny maha art anazy a, amin'ny mozika anazy a. Ahoana moa ny afahana mizara hafaliana raha ianao ary tsy faly? Fa ny faharoa manaraka an'izay nefa kandro io. Le hoe le mampirevy teneniko teo a, ny olona no ampirevena fa tsy hoe izahay akory no mirevy. Fa nareo tsy mirevy? Miezaka tsy mirevy zay a! Ie, hiezaka katedraly mihitsy zany. Mbola hiezaka zany. Fa satria mila vokatra, mila vokatra ary izahay tena sarotiny be mihitsy hoe hoe ahoana tsika izany, tsika ange manao investissement ve de ahoana moa zany hoe raha tsy mandeha akory le zavatra ataontsika de inona moa zany ny antom-pisiantsika eto. sy ny karazany be dia be, misy fanontaniana mipetraka foana ao isan'andro isan'andro hoe ahoana indray ny hanaovana an'ity dia ahoana indray ny hanaovana an'ry dia mila mianatra an'ity zany dia mila mianatra an'ry mba hahafahana tonga ery amin'ry toerana iry fa satria izahay raha ohatra ka hoe amin'ny ankapobeny an, ny isan'ny fampisehoana ataonay ao anatin'ny taona eo anelanelan'ny 70 hatreo amin'ny 90 eo. Oy! Ka dikan'izany fiaraha-monina no tena be dia be ao anatin'izany. Miaraka eny foana, eny an-dalana indrindra indrindra moa izany e. Dia ny mpijery ihany koa moa izany miara-dalana amintsika eto foana ihany koa izay sady miara-mitsikitsiky no miaraka mankafy mozika fa andao hanolotra hira anankiray mahafinaritra izay heverina fa tsy latsa-danja amin'izay efa nihiraintsika teo aloha. Ndao indray ary. Vita kely miraikitra anatin'ny Tiako malefaka ny atidoha Mazaikazaika toa saribakoly Tiavako anao re ry kala sonia oh. Rahoviana vao hitako ianao hoe ilay manan-danza Hatratrako manao théâtre hariva amin'ny alliance Okizitina ery rehefa miasa maraina manao stage oh. Fa hipetraka lava ao anaty bureau ne pourtant voyage Maty maty ny solia Boti boti ny solia Taratara ny solia Revo revo ny solia Maty maty ny solia Boti boti ny solia Taratara ny solia Revo revo ny solia. Tena namoaka mony oh. Rahoviana vao hitako ianao hoe Ilay jean manga Sy pull fotsy amin'ny tapany ambony ary volo tsy mba mety lava Vao atolotra anao hoe yeah. Tononkalon'i Elie Rajaonarison Sy ranomasina masirasira ao anaty balonina kely Maty maty ny sola Poti poti ny sola Tara tara ny sola Revo revo ny sola Maty maty ny sola Poti poti ny sola Tara tara ny sola Revo revo ny sola Fanafoko daholo ny zava-drehetra Efa isoleno mamiko toetra Nafoko daholo ny any fanana Sola ihany koa ny vavahako Maty maty ny sola Poti poti ny sola Tara tara ny sola Revo revo ny sola Maty maty ny sola Maty maty ny sola Maty maty ny sola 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 Lasa niany sola sola Lasa niany sola sola Lasa niany sola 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 Maty maty ny sola Poti poti ny sola Tara tara ny sola Revo revo ny sola. Nareo zany mbola mitohy foana ny famoronana? Ee, mbola mamorona foana zay ka. Vao haingana teo zao nisy an'le hira le tezitra iny. Iny zao tao aorianan'ny, ee, vao tamin'ny volana novembre décembre teo. Iny hira tezitra iny, iny hira foronina tanaty propagande tany. Fa tsy hoe foronina tao anaty hatezerana. Ohatran'ny tany Tuléar tany dia ireo le le artiste hafa rehetra rehetra ireo lasa nandeha nanao animation tany, tavela irery tao amin'ny hotely tao. Tezitra amin'izay ary ianao io a. Te hamorona hira aho fa tsy inona koa ary ity. Ohatran'ny hatezerana no no zay no hitako hoe mety amin'iny fotoana iny. Raha ny faritra rehetra rehetra, eto Madagasikara no resahako a, raha hoe teto Madagasikara, taiza izany ny faritra mbola tsy nalehan'i Samoela? Raha ny hoe région aloha izany raha ataontsika hoe faritra efa voatety fa ataoko hoe ao anatin'ilay région misy commune tsy mbola voatety kosa aloha, ohatran'ny hoe za mbola tsy nanao fety tany Bekily ohatra na ohatr'izany fa amin'ny ankapobeny zany efa saika nanaovanaovana Samoela daholo ny ankamaroany ary mahafinaritra aloha hoe misy mpankafy Samoela daholo na ohatran'ny hoe tsy ampoizinay mihitsy ohatran'ny hoe any anivo rano ohatra ohatr'izany zao tsy Tsy eritreretinareo hoe misy olona mpankafy nefa mpankafy. Nefa tena maro izy kay indray tonga eo rehefa mirohotra tsara mihitsy zareo ary mahay an'le hira tsara. Izany hoe raha haka ny tarika Samoela izany dia tsy misy fisalasalana mihitsy na dia ho any amin'ny faritra aiza na faritra aiza hoe ah sao dia. Tsy inona no mampatahotra anareo. Marina izany. Matoky tena. Ie, matoky tena efa ela kosa izay e. 29 taona ange izay e. Hay ve efa 29 taona e? Efa 29 taona izay dia hitako hoe le le mponina eto Madagasikara nefa mifindrafindra ihany an, dia hitako hoe normal ihany raha ohatra ka lasa misandrahaka le izy. Manahoana indray ary ny fahitanareo ny mozika amin'izao fotoana izao raha oharina ny tany amin'ny taona vao niandohanareo ny hira? Ny mozika eny e, misy lafy tsarany dia misy lafy ratsiny. Ny lafy tsarany an, betsaka ny mahay. Be dia be ny zandry kely, ny tanora. Mahay mozika satria nahay nampiasa ny teknolojia koa hoe efa betsaka ny tutoriel sy ny nahafahana mianatra, hitako hoe haingankaingana kokoa zareo. Ny lafy ratsiny an, vokatry ny ohatran'ny hoe vokatry le fanapariahana be loatra na vokatry le hoe facilité hozy izy ny vazaha de lasa betsaka koa ny malaina mitrandraka zany. Lasa ohatran'ny hoe stéréotypé zany le mozika. Ohatran'ny sanatria zany ny refrain-ny any na lasa couplet-ny any na de na le fanenony ara mitovy, hatrany amin'ny clip ara mitovy a. De lasa mitovitovy De lasa mitovitovy daholo le izy. Za tsy mino mihitsy hoe mitady artiste vaovao ny vahoaka fa mitady revy vaovao. Ny olona eto Madagasikara, ny misy revy tsy manam-bola, ny manam-bola tsisy revy. Mila mifanatona de mila mifameno e, zay. Nareo ve mahita hoe misy mpandimby zany Samoela zany? Zay zao miezaka isaka ny 3 taona eo moa zany napetrakay le izy hoe hanao an'le misy an'le hoe Ivazo Samoela iny. Nary biby satony ary tao anaty Ivazo Samoela no nahitanay anazy voalohany a. De misy hisy indray io zany. Le izy koa tsy mampirisika ny olona nefa zay hoe manova ohatran'ny Samoela, tsy any le izy fa trandraka talenta avao le izy a, fa hoe Samoela fotsiny le revirevena zany, fa ny tianay hoe ny mpanakanto gasy na ny mpanao mozika gasy mba samy hanana ny personnalité-ny daholo fa tsy zay ve ny alain'lah tahaka nefa zay ara zoko ie. Ary mba nankaiza daholo ilay vehivavy tao amin'ny Samoela ireny e? Miovaova ny sary. Miovaova mihitsy. Miovaova ny sary fa satria ny vehivavy ange vao manambady fotsiny dia efa manahirakirana kely e. Fa tsy midika akory zany hoe tsy mahay miara-miasa amin'ny vehivavy zay fa betsaka ihany aloha na izany na izany hoe naharitra. Ohatran'ny tompoko vavy faly zao a, nanomboka izy 17 taona no tao aminay tao, nandrapa izy maty iny. Ataoko hoe naharitra tany amin'ny 17 taona tany ho any zany izy. Tena efa naharitra mihitsy zany a. De misy koa zao raha ohatra hoe resaka ny landy ohatra le teo alohan'le am'zao zany a, ataoko hoe landy zao 7 taona zany tao, dikan'izay miova tsy miova ihany fa le izy koa nefany a tianay foana manome sehatra ny tanora vaovao koa satria ireny koa ange no ahitana zavatra hafa e. Mitondra rivo-baovao. Mitondra rivo-baovao, izay foana ve zao. Mbola eo ihany aloha fa mbola ankafizin'ny olona ko. Eny ô. Mandeha dia mandeha ny ora sy ny fotoana maraparana sahady ny fiarahantsika fa andao aloha hanaraka mozika anankiray indray mialohan'ny hamaranantsika azy. Dia rava tanteraka tokoa moa zany lay fitiavantsika ry Mangina no fa mbola voa Marary fo sy miasa loha Lay fitiavantsika tsisy raha nanjary na fitia ny hafarany Samy mandini-tena aloha Raha marina dia mba mety Toa latsalatsa sy vazafaza Ianao no tena basy vava Lay fianakaviana koa mba niangaviana Mainka koa nanisy sira Mamoron-dainga sy mifosa lava Tsisy zavatra mazava Dia tsara velatsihy ny saro-tava Vita bitro lalandava Lay tokantranontsika mino rava Tsisy mba nandanjalanja Ketiketoka matetitetika Mankalaky sy manjeta Manana ny adala ka manampim-bava Aiza ihany ilay mazava Rovina rehefa mba hizava Mangatahana amin'ny avo lalandava mafy fa satria. De rava tanteraka tokoa moa zany lay fitiavantsika roa. Mangina aloha fa mbola voa, marary fo sy miasa loha. Lay fitiavantsika tsisy nanan-jary raha fitia ny niafarany. Samy mandini-tena aloha, raha manana dia mba miantsoa. Lay mody ato an-trano tsisy teny mamy fa lakiana avy hatrany. Manjombona fa tsy mety mirana, mampandainga manahirana. Ny hasarotam-piaro no mameno trano, retsiko ny lasa angano. Tsy maraina tsy hariva tsy atoandro, zany ny analana ho andro. Ny ato an-trano lasa tsakin'ady, ady kena miampy lagy. Vola lova mipanatsatso d'efa mahonena sy mijaly. Tsika roa angaha mitoka-monina any alavitra tsy koko any. Any angamba mahafinaritra e, angatahana amin'ny tena Andriamanitra satria za mbola tia an-dry. Mbola tena mankafy hoa za, oh oh oh, mahita tsirony amin-dry. Lay mody ato an-trano tsisy teny mamy fa lakiana avy hatrany. Manjombon-dava tsy mety mirana, mampandainga manahirana. Ny hasarotam-piaro no mameno trano, retsiko milaza angano. Tsy maraina tsy hariva tsy atoandro, zany ny analana ho andro. Ny ato an-trano lasa tsakin'ady, ady kena miampy lagy. Vola lova mipanatsatso d'efa mahonena sy mijaly. Tsika roa angaha mitoka-monina any alavitra tsy koko any. Any angamba mahafinaritra e, angatahana amin'ny tena Andriamanitra satria za mbola tia an-dry. Mbola tena mankafy hoa za, oh oh oh, mahita tsirony amin-dry. Mbola tena mankafy hoa za, oh oh oh, mahita fafiny amin-dry. Ie, mino aho fa nahafinaritra ny fiarahantsika teto an. Fa na izany na tsy izany dia tianay foana ihany koa ny manontany ny tetikasanareo amin'ity taona 2024 ity hoe manahoana sy manahoana. Ee, maromaro izy ao. Ny tournée eto an-tanàna aloha izany mitohy e. Mitohy na na ny eto an-tanà io izany an, na ny any amin'ny faritra. Raha ohatra hoe ny fety ngezangeza angamba ny eto an-tanà izany an, Samoela sy Rabosa sy Korotambola ao Antsahamanitra amin'ny 21 ny volana aprily. Avy eo izay ny 26 ny volana any Tamatave, ny 28 ny volana any Fenerive-Est. Dia avy eo misy fety roa na telo eto Antananarivo dia mandeha tournée any ivelany izahay. Any Eoropa sy Amerika Avaratra any izahay ny volana manomboka ny volana mey hatramin'ny volana jolay. Dia rehefa avy eo izay manao ny tournée Menavaratra ny volana septambra hatramin'ny volana novambra. Dia saika efa tapitra sahady izany ilay taona raha ny tena marina. Izany hoe efa taom-pahombiazana sahady izany ity taona ity ho an'i Samoela. Enga anie ho tena hahomby daholo izay alefa ngo dia efa hahita tapaka eny amin'ny Fa misy fotoana ve nareo manao fampisehoana dia hoe tsy misy olona mihitsy? Mety tsy misy Rehefa an'izany dondrona ny intsony kosa e? organisateur dia mety tsisy ihany ko raha tsy mahalala akory ilay olona eo amin'ny tanàna ange. Misy olona ange ohatran'ny hoe indray mpandeha izao tsy, taiza moa iny? Fenerive-Est iny, Fenerive-Est. Le organisateur, ny olona efa hiditra manontany anazy zay fa aiza ny sono, nga hono nareo tsy nitondra? Aza atao ao am-paosy ngamba le izy sa hoe ahoana? Zany zao de efa tsy fahombiazana mihitsy zany satria misy mpikarakara fety tena dokonosy be mihitsy eto an-tanàna. Zava-misy kosa izany mba atao fahatsiarovana mahafinaritra e! Sa ahoana? Inona ny hafatrafatra ary ho an'ny mpankafy Samoela sy ny mpijery antsika amin'izao fotoana izao? Mialohan'ny hamaranantsika ny fiarahana ao anatin'ny hira sy ny mozika dia andao mba samy mba miteny kely daholo isika rehetra Ny hafatrafatra angamba dia misaotra antsika frera, zoky, zandry, namana rehetra rehetra. Ataovy le mozika dia menoa tsara dia mba mamorona tsara ihany satria fifampitezana le izy hoa, miverina foana iny. Dia mirary soa antsika rehetra rehetra izay mana-maso mana-tsofina mihaino a. Mahafinaritra, yes. Lasa Mimi fe ianao ko. Lasa le saka kely iny le zavatra Roger. Ya, hanampiako an'izay any tiany izay dia hoe mirary soa antsika mianakavy an. Mba hahita fahombiazana daholo. Dia ho an'ny tarika Samoela, mbola hitohy foana ny fiarahana e, fiarahana amin'ny vahoaka, mampirevy ny vahoaka dia izay angamba ny ahy no azoko lazaina. Mankasitraka indrindra. Mankasitraka anareo. Misaotra anareo. Bips. Rehefa aty angamba inona moa izany no tenenina fa dia mirary soa ny Malagasy rehetra rehetra. Indrindra koa fa ho an'ny mpankafy Samoela rehetrarehetra izay efa hatramin'izay sy le zandrizandriny ohatranay an! Dia henoina milay be foana ny mozika, tohizana milay be foana koa ny mozika ho an'izay manao mozika rehetra, dia mirary soa foana ny izay ato amin'ny tarika Samoela koa mba mbola hitohy indray, mba mbola hahatratra an'izany koa ny zanakay indray ohatra mbola hijery Samoela koa indray androany. Marina izany. Ny aina ry Mateza. Ie moa e! Ie, dia inona moa izany e? Misaotra anareo. Misaotra ny Malagasy TV a, misaotra ny ny mpijery nihaino rediredinay teto a, mino zahay fa mba mitondra tsikitsiky sy hafaliana ihany ny revinay e, Ny ekipa teknika rehetra rehetra a. Rehefa mbola tianareo zay dia mbola eo foana zay e, ho anareo ny hanaovanay an'ity fa tsy ho anay tsinona ko, eny tompoko ô. Mankasitraka indrindra dia mankasitraka ny mpijery rehetra rehetra tany an-tokantrano ihany koa niaraka nianoka ao anatin'ny Revy Samoela tato anatin'ity fandaharana ity a. Isaorana ny Telma manohana ny fandaharana. Mirary faran'ny herinandro finaritra ho antsika rehetra rehetra. Amin'ny manaraka mpanakanto hafa indray dia ity hira anankiray ity no hanaovantsika veloma sy kobakoba-tanana ho amin'ny manaraka indray. Veloma daholo e! Veloma e! Veloma ô! Misy ny akama fa sendra sampanana nandao namany hialangala. Olon-drehetra nandeha niankavanana izy nandeha niankavia. N'aiza n'aiza eto ambonin'ny tany, Washington hatramin'i Paris, ny anaran'izany very any ity. Adinon'ny akama fitsika ny gasy, iray aina no iray vatsy. Fady amintsika ny miolakolana, fady amintsika ny miolonono, tsika rehetra dia mpiara-mitolona. Oh, very any e, very any, very any e. Very any e, very any e, very any e. Maninona nefa miala maro, malaina mifangaro, irery mandeha lany mambe, miaraka aminay tsy lany voay. Maninona nefa miala maro, malaina mifangaro, irery tavela ao lanitrano, raha midizina rery ao ty ranagahy. Oh, very an'iny e, very an'iny. Tosika tianay tompoko vo Ny tompo tokana tsy mavo Farafaratsiny ny aratro Ratsana telo vao mahisindelo Ny be sy ny maro tsy lanin'ny talo Arivotozana ko fahavalo Mbola fa ihany ny mifankahita Ianao mifampiandry vao miara-miampita Amifandritaka tsisy tafita Sambatra ihany aho manana anao F'izao sy ianao no nahavita an'izao Mipatrapatraka ny hira vaovao Oh Very an'iny e, very an'iny e, very an'iny e. Very an'iny e, very an'iny e, very an'iny e. Maninona nefa miala maro Malaina mifangaro Irery mandeha lany mambe Miaraka aminay tsy lany voay Maninona nefa miala maro Malaina mifangaro Irery tavela ao lany trano Raha midizina lera ao tira. Very an'iny e.